vivre et entreprendre en toute sérénité. Mais nous le tenons, nous l'avons. Takarivan'ny sabotsy 28 ny volana Mei 2024 arivo manatra ny arabandray toklas tokova falta faraka aminao izay dia manasanao mpanajana ny koa anjoetra farany ny fampalalam-bavao eto ny fahitalavitra MTV akatoky ny fetindrenitsika dia misy ny vavao na ompanao amin'izay misy ny karazana tolotra izany eny anivon-dreny fitoeram-pivarotana samihafa reny natao an'ny reny ny sehatra sosialy ny zava-mitranga any kadinondro sakay ihany ny fanokafana ilay etsika arabaritra lehibe ho entina amintsika ihany koa izany amin'ity takariva ity araka ny fanambara teo dia asany ampanajana ianao anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany tsy azo lay intsony ny lalakely mampitohy anakorondrano sy manjakaray manomboka ny alatsinainao izao noho ny fisiana fandroenana ataona orinasa iray voatery hodidina izany ireo mpampiasa ity lalana ity velotaraina izy ireo dia eo ihany koa ny sefokotany izay manao antso avo amin'ny tompona andraikitra mahiva. Misy mikasamefy ny lalana mampitohy anakorondrano sy manjakaray. Lalana izay efa mivezivezen'ny mponina maro ary manala fahasahiranana azy ireo noho ity lalana ity izay manivaka. Nanomboka tamin'ny alatsinainy teo anefa no nisy nanamboatra fotodrafitrasa mifanakaiky ny lalana ary ny alarobia no nisy soratra fa tsy azo alay intsony ny lalana manomboka ny alatsinainy fa 30 ny volana Mey. Mangataka lalana na dia 2 metatra ihany aza ny sefokotany manjakaray 2C sy ireo mponina mba hahafahan'izy ireo mifamezivezy. Fangatahanay izany dia tsy hamefena n'la lalam-bahoaka izay efa niasa nandritry ny taona maromaro 20 taona maro ity izany a no efa lalam-bahoaka nefa amin'izao fotoana la izy a amin'le hoe fotodrafitrasa izay aorony orinasa anankiray a dia tedavy notapena na tsy asiana lalana intsony izany eto noho izay zavatra le hoe tsy ho asiana lalana intsony izay a dia mitarika fahasahiranana ho an'ny mponina izany la izy. Efa nanomboka tamin'ny alarobia teo no nangataka fionana tamin'ny tompon'ny orinasa ny fokotany saingy tsy mbola nahazo hatramin'ny androany. Mbola mampanahy ny mponina nefa na dia niala aza ilay soratra ho marisy androany hoe tena ho tapaka ve ny lalana amin'ny alatsinainy izao. Le fanontaniana mipetraka dia hoe teto ilay soratra dia efa tsy soratra intsony eo izao fa nisy soratra teo tamin'ny lakamisy a dia tsy nisy soratra indray ilay izy zoma dia androany sabotsy nefa ny a ilay soratra miteny hoe amin'ny latsinainy 30 Mey a tsy azo aleha intsony ity dia ny tena baranga ao anatin'ny lohanay hoe mbola andeha ve izay sa tsy andeha. Manao antsoavy ny fitondram-panjakana ny mponina mba hijery akaiky makasika ity lalana ity. Efa antaonany maro no nisin'ity lalana manivaka ity teto akorondrano sy manjakaray ary mpiasa mpianatra mpivarotra maro no mahazo tombontsoa amin'ity lalana manivaka ity.